Kanefa, misy izy io, ary atrehantsika sanandro sanandro, miatrika aminontsika. Ny famonjen'Andriamanitra hoentina mandresy izany nefa dia omeny maimaim-poana amin'izay vonina ndray izany. Fantatsika tsara ny filazantsara an'izao na toko fahatelo ny andino fahinina ambin'ny folo vakitra izao amin'ny anaran'i Jesosy, haintsika tsara fa toy izao nitiavan'Andriamanitra izao tontolo izao nomeny ny zanany lahytokana mba tsy ho very izay rehetra mino azy fa hanana fiainana mandrakizay. Fifalian'Andriamanitra ny manana olona mahatoky izany teniny izany, manoza ny teniny izany, mino izany teniny izany, izany ny fifalian'Andriamanitra. Eto dia hitantsika fa fanoharana no entin'i Jesosy amin'ny fanazavana ny teniny, satria mora tadidiko koa izy raha ohatra fanoharana no ilazana azy. Ny antony mantsy dia izao: zadra tsy mandray ny feom-pitoro ny olona ka tonga tsy mahatoky ny tenin'Andriamanitra intsony. Zadra tsy ny olona. Dia hoy Jesosy, amin'ny anaran'i Jesosy, raha misy mandre ny teniny fanjakana fa tsy mahalala dia avy le ratsika manaisotra izay nafafy taokony olona. Araka nambaran'ny mpanompon'Andriamanitra tao, tsy ny marenina ihany no tsy mandre fa misy mihitsy te anda tsy meny ny tenin'Andriamanitra, tsy ny jamba ihany no tsy mahita fa misy mini tsy te hahita. Ka dia hoy Jesosy hoe aza omena ny alika izay masina. Isika kristianina indrindra no takinany amin'izany hoe fiainoana sy ny fahatandremana ny tenin'Andriamanitra. Ndrendre tsy saroan'olona fa tsy tsaroan'olona mihitsy, fa ny fankatoavana ny tenin'Andriamanitra dia ny fanekena ny fahefan'Andriamanitra anapaka eo amin'ny fiainantsika. Io tsy zavatra kely oriavana, tsy kely io fa tena midika io fanomezam-boninahitra maandriamanitra azy mihitsy izany. Fanekena azy ho tompo, maharo-panajana maandriamanitra azy izy, raha ray aho azy izay azako, raha tompo aho aiza izay tahotra. Fa amin'ny alalan'ny fankatoavana ny teny no hamantarana an'Andriamanitra ny olony ary anavahany azy amin'ny maro. Io tenin'Andriamanitra io dia tena kofeha mato fa matotra amin'Andriamanitra ho an'olona izay mihinony teniny. Hoy Jeremia amin'ny anaran'i Jesosy, Jeremia toko fahadimy ambin'ny folo: hitako ny teninao ka no anitro, ary ny teninao ny fifaliako, firavoravoko ny foko. Tenin'Andriamanitra io. Mpanao salamo dia manazava lavalava koa, jiro manazava ny lalaka le izy, mitarika amin'ny fahamarinana sy mahamasinana izy, entina indrindra hanohatra ny ota ny tenin'Andriamanitra. Adiditsika, adiditsika kristianina, adidi ny olon'Andriamanitra no mamantatra, izany hoe hevitry ny soratra masina izany ary mitandrina izany. Amin'iny tondro izany mandrakariva mivavaka, amin'ny vavaka. Io tena nafaran'i Jesosy mihitsy io, nafarany tamin'ny mpianany. Hoy Jesosy hoe miambenaka mivavaka mandrakariva mba hahery ianareo. Olo apôstôly dia niteny hoe mahareta amin'ny fivavahana mivavaka aza mitsahatra. Zao anie ny fantaterahana anie no tokony fenitra ho an'ny olon'Andriamanitra e, ho antsika izany, satria io ny tenin'Andriamanitra hoe aoko nytanteraka ianareo toy ny fahatanterahany rainareo izay any an-danitra. Izay ny tadiavin'Andriamanitra antsika, izay ny tianao antsika, satria tahaka an'Andriamanitra mahay ny zavatra rehetra, ka tsy misy izay tsy hain'Andriamanitra dia tendriny koa ny zavatra rehetra ho an'ny mino azy, ho an'ny mino azy. Izany hoe mino ny tenin'Andriamanitra, mino ny fiasany, mino ny heriny, mino ny vokany. Ny fankatoavana ny tenin'Andriamanitra dia ny fanekenany fahefan'Andriamanitra hanapaka ny feno amin'ny fenako, amin'ny fenanao. Nefa tsy azo arahana amin'ny finoana izany, tsy azo arahana amin'ny finoana izany, fa raha tsy misy ny finoana dia tsy misy fankasitrahan'Andriamanitra. Rehefa ao ny fankatoavana sitrapon'Andriamanitra sy ny fanaovana
fananana finoana dia tsy maintsy mitomba amin'ny fahalalana an'Andriamanitra isika. Dia io ilay nanery tao amin'ny tany tsara, izany hoe ilay tenin'Andriamanitra. Ilay tenin'Andriamanitra mitroampon'olona, tenin'Andriamanitra raisin'olona amin'ny alalan'ny finoana. Avy aiza izany finoana izany? Fa le apôstôly mamaly azy hoe avy amin'ny toriteny ary nytoriteny kosa dia avy amin'ny teny Kristy. Izay nazorontsika finoana. Amin'izay no hamaritantsika natao hoe olon'ny finoana, mandeha amin'ny finoana, izany hoe mivelona amin'ny tenin'Andriamanitra, velomina izany tenin'Andriamanitra izany. Na iza mahatoky ny tenin'Andriamanitra dia mamelona azy Jesosy, manangana azy Jesosy, manavao azy Jesosy, mampandresy azy Jesosy. Ny tenin'Andriamanitra dia ilazana ny heviny, zavatra kendreny atao ampandroso ny fanjakany mba hahazoan' olona finoana, aneho ny voninahitra ny fiandrianany sy ny famarinany. Hoy Jaona apôstôly manao hoe ary ny teny dia tonga nofoka nonona tamintsika, amin'ny finoana ihany no andraisan'izany, satria izay no heriny, izay ny fahamarinana, izay ny fahatanterahany, izay no asan'Andriamanitra amin'ny zavatra rehetra. Anatanterahany teniny amintsika olombelona. Hoy ilay kapiteny tamin'i Jesosy izay nanana mpanompo marary, tsy mendrika idiranao ambany tafitranoko aho fa mitenena ihany, mitenena ihany dia ho sitany ankizy lahiko. Mino ny tenin'Andriamanitra, mino ny fiasany, na de jetilisa azy. Magaga zany finoana zany diavana. Ary na de Jesosy ary de gaga dia hoy izy tsy mbola nahita finoana lehibe toy izany aho na dia tamin'ny Israely aza. Ary isika hatramin'izay nanarahantsika an'i Jesosy izay, misy ve ny finoana? Mitombo ve izy? Fa sanatia levona. Mampalelo fa tsy hain'olona tsony, izany hoe manavaka, izany hoe feon'Andriamanitra sy ny sitrapona, na ny sitrapon'Andriamanitra amin'ny feon'olona, ampitovizina ny sitrapon'Andriamanitra sy ny sitrapon'olombelona. Tsy mahatokana mianahana ary mety mandaha mihitsy ary ny olona amin'ny tenin'Andriamanitra. Mazana amin'ny feo mandainga, izay ny tena mampiroboka ny olona. Any andrakehitriny ny tena iambenana indrindra riavana, amin'ireo fanahy mamitaka, ireo mpamina ny sandoka, fanahy mampivily lalana, fanahy mampetsiketsika ireny. Jesosy dia fanahy mpitandrina, Isy Kristy sandoka, mpamina ny sandoka, mandehandeha any rehetra any, mandehandeha ho amin'ny fiangonana ny teny hoe nahitan'i Jesosy izy, ndesahan'i Jesosy izy. Na dia nolom-boafidy aza dia mety ho fitahana, tsy mitandrina. Izao ny andro fizahan'Andriamanitra toetra ny olona, izao andro izao, mba hahitany hoe iza no azy, ahafantarany raha mitoetra na tsia, na meno azy ny olona na tsia. Betsaka ny olona tsy maharipertony amin'izao hoe betsaka, maika alava, maika ary valimbavaka, maika anakarena. Izany no hitantsika amin'izao fotoana izao, maika maninona raha ny fibebahana natao aingana. Izay satria ny fibebahana fototra amin'ny fandresena rehetra, fandresena amin'ny ratsy rehetra, ny kolikoly. Fa nankaizana ny tenin'i Jesosy manao hoe ankina amin'i Jehovah ny lalanao raha matoky azy fa ataony tanteraka. Nankaizana ny tenin'Andriamanitra? Ary io mahatonga an'i Jesosy ny teny, teny mafy misy Jesosy. Nananatra ny mpianatra, tandremo mpamina ny sandoka riavana, andro fizahan'Andriamanitra toetra tokoa izao iainantsika izao. Raha miraisaina ny olon'Andriamanitra, raha mifankahazo-po mpiandry rehetra, raha mifankatiany kristiana, izany hoe tsy misy ny fisarahana, tsy mifampialona, mpivavaka, tsy tokony rehetsony ange, izany hoe fanakavahana, izany hoe ianareo ary, ianareo atsy, izahay aty,
tena azo antoka fa tsy mahay manao ninina mihitsy dia voly ary mivoaka mpandresy ny fifoazana voaka mpandresy ny fifoazana raha mifanohatra amin'izany dia fanompon'ilay ratsy aza ny amo zany hoe fifoazany zanaka kara malaza zany raha mbola manana toetra vangavanga ianao tsy mbo nampianary mama volavana zerimeny zany manavakava zany araka ny fahafantarako amin'ny mama dia zao ny fampiraisana ny azy nitondra olona amin'i jesosy ny azy mba handovana zany hoe fiainana mandrakizay zany no zany dia misy fihetsika takina amin'izay rehetra mandeha sy mahazo ny tenin'andriamanitra iainy tsara zay lazainy amatatsara tsara ny heviny andray sy andatsaka zany akoa io tenin'andriamanitra io no fototra na norenan'andriamanitra ny asany dia to amin'izao tontolo zao teo amin'ny toby ankary malaza teo amin'ny toby an'olotrony teo amin'ny toby soatanàna ary teo amin'ny toby farimena no zany ndiavana azavela hiahaka eny amin'ny vantolampy ny tenin'andriamanitra aza vo avela voagejany tsilo zany hoe manamary tena laza hoe efa mahay mivavaka tsy mila ampianarina zany tsony efa ela teto manana toe-panaraka andriamanitra nefa mandany heriny mahavonjy ny tenin'andriamanitra amin'izay rehetra mino azy kanefa mahavery koa izy raha ohatra tsy mino ny tenin'andriamanitra ianao ny zavatra rehetra dia mandalo sy olevina fa ny tenin'andriamanitra mitoetra mandrakizay ny lanitra sy ny tany olevina fa ny teniko tsy mba olevina hoy ny soratra masina hevitra izany dia ny tenin'andriamanitra no fiandohan'ny zavatra rehetra ary izy ihany no efa rany zavatra rehetra raha mino zany ianao tena sabatra maranitra izy kanota mahery vaika izy afa mandory izy noho zany dia mety indrindra ny mino ny tenin'andriamanitra miadi ny adina satria adiny mpandresy mandrakizay ny tenin'andriamanitra teninday mbava fotsiny nyny da hitany zany hoe herin'ny tenin'andriamanitra zany zany hoe fahefaniny zany tenin'andriamanitra zany ka za hoe jesosy teo anatsehan'olona maro sy maria ary marta ry lazarosy mivoa tenindray mbava fotsiny mandresy ny fahafatesana ny tenin'i jesosy nataon'andriamanitra ho teny tandrify ho an'izay rehetra omeny azy ny teniny tsy mba havelan'andriamanitra angozozo ny olona fa ampahirezina amin'izany hoe teniny zany ny fitondran'andriamanitra ny olona tsiray dia samihafa manana ny androny andriamanitra manana ny fotoanan'andriamanitra ho tsika tsirairay avy fantatr'andriamanitra tsara zay ilaintsika zay tadiavintsika ary hitany io fa misongadina kosa ny fiarovan'andriamanitra ho an'ny olona mino ny teniny matoky ny teniny misongadiny oriavana tsy mba andoavabola nanaovana adivatra fa raisina mahay miampoana amin'ny finoana ny tenin'andriamanitra andriamanitra dia fahavelomantsika izy andriamanitra mahay mihoatra zay verintsika izy satria ho soratra masina manao hoe manoatra no mpandresisika amin'ilay lalany ilay tehantsika aza matahotra riavana aza malelo hainy jesosy manafaka anao amin'ny gadram-pahatorana rehetra hainy mampitraka anao hainy manangana anao mpamonjy mora azo indrindra amin'ny fahoriana izy raha matoky ny teniny ianao tsy maintsy misy ny adim-piainana rehetra ny fanenjehana mety misy koa raha ny fahadisoana kanefa tokana ny afatry ny tenin'andriamanitra hoy soratra masina manao hoe antsoy aho amin'ny andro fahoriana dia amonjy anao aho ka mevoninahitra ianao nahoana ny jesosy natsono izy ho ny filazantsara velon'andriamanitra izy ho ny tenin'andriamanitra velona izy ho ny mpandresy izy ny tompo sy mpamonjy ho an'andriamanitra rery ny voninahitra zay azy atamin'ireo ka mandrakizay amen vavakatsika misaotra anao jesosy ny amin'ny fitiavanao famirapoinao aminay mpanao tamahantra ko nefa tsy tianao very izay
Per is nom antennos ei, pisais an entairi, antennos an ufenenoi, utir manazaban la lanetko. De mon mangata kam no, e non volei tarda la lanetko. Amida fonem tsvanta terane. Sotna liberte sostum. Amen. Raisam fitaina. Om skereta re diabana fasuabana simpiatanana, aviam nan demantare tsikia, si de sostum. Amen.